Faly miaraha basika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny vatao tagasy ny tenako. Androany isika dia nidirisidrisika indray ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao a. Toy ny mahazatra moa dia famitina vaovao no tanterina amintsika eto amin'ny vatao tagasy, ka ireto teboka manaraka ireto no tanterina amintsika amin'ity video anankiray ity. Vaovao mampalahelo no demandry tamin'ny 20 janoary lasa teo a iriribe. Any Mandry tsara toa misy manangatrandro eny amin'ny kianja sabotsy be ary nanaitra ny olona maro izany fahitan'ireo fananganana trano izany. Raharahan'ny passeport indray nijerin'ny zava-misy ary nanome toromarika ny ministra ny filaminam-bahoaka. Any amin'ny faritra sofia iny a no esorina ny talemparitry ny rano. Eo amin'ny lafiny fiompiana indray dia resy lahatra amin'ny fiompiana trondro i jeneraly Serge Gelle. Any nosy behely ville nisokatra indray ny fifamoivizana an-dranomasina nanomboka tamin'ity androandroany ity. Ireo no vaovao tanterina amintsika atao anatin'ity video ity, ka manasitsika rehetra hanao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina andreny hevitra ndrerehetra eny anaovantsika video manaraka eo. Manasitsika ihany koa hilaikeny video antsika ary manasitsika tanandrohatra any hiabony amisainnatsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefana misisy tonga tamin'ny tagasy. Toy izao ny fanaovana azy, tsy ampiandrely isika fa avetra tonga dia vavany ndaoary. No demandry tamin'ny sabotsy 20 janoary ariva teo a i rakoto malala Henri na iriribe solona anarana ahafantarany maro azy izany. Teny amin'ny hosti na organisation sanitaire interentreprise d'Antananarivo tao nosy be Antananarivo no nisy ny vata mangatsika ny tompokolahy tamin'izany. Ny angom-baovao no nahafantarana fa tsy salama nanditra ny andro vitsivitsy izy ary izao ny afara tamin'ny fahafatesana izao. Anisany nampiavaka ny tompokolahy ny fandraisana anjara tamin'ny tolona maro ny fanesy teto Madagasikara ary nahatafiditra azy tany amponja mihitsy aza izany. Ny teny izay tena fanaony dia ny hoe tsy misy miala keto ny any no isan'ny fomba fiteniny araky ny fitantaran'ireo mpiara-mitolona taminy. Ka noho izany ara dia mirary fironana feno ho an'ny fianakaviany tompokolahy izay avy aty amin'ny Vatavatagasy. Any Mandry tsara indray taitra sy talanjona ny rehetra fa toa misy manangana trandro eny amin'ny kianja sabotsy be izay toerana fivarotana omby. Araka izany ara dia gaga ny ankamaroan'olona mahita ireo trano miorona eny amin'ny sabotsy be ary lasa eritreritra amin'izay mety ho tomponantoka amin'ny fanomezan-dalana sy izay mety ho tompiny. Ka noho izany dia manahy amin'ny mety tsisy any toerana hivarotan'omby intsony ireo olona rehetra izay misehatra amin'izany resaka fivarotan'omby zany a amin'izao fotoana izao. Raharaha passeport indray ho fanatanterana ny fanatsarana ny kalitao ny tolotry ny polisy pirenena mahakasika ny fanomezana passeport dia nidina ifotony jery ny lamina mipetraka sy fikirakirana ny toto taratasy fangatahana izany ny ministra ny filaminam-bahoaka CGP rakotoromanana harilala sy ireo mpiara-miasa aminy tamin'ny sabotsy 20 janoary lasa teo iny. Izany dia tafiditra ao anatin'ny zato andro nomeny filoham-pirenena azy ireto. Nahafahana nahita ny fanatsarana hapetraka hanamora sy hanafiainganana ny fanatanterahana ny asa izay fidinana ifotony izay nataony izay. Ankoatra ny lamina iarahana amin'ireo departementa hafa dia nanome toromarika ihany koa izy amin'ny fametrahana ny fomba fiasa ahafantarany mpisitraka bebe kokoa ny antota taratasy ilaina sy ny paikady arahana raha hametraka fangatahana. Araka izany ara dia hampiarina tsy hoela ny fanavaozana araky ny toromarika izay nomeny izay. Any faritra sofia indray nofoanana nanisan'ny filankevitry ny ministra voalohany taoriany fandrafetana ny governemanta vaovao ny taleparitry ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana any sofia any. Tsy iza moa izany Christian Nicolas. Nitatitry ny filankevitry ny ministra ny alarobia 17 janoary teo no nahafantarana an'izao fanesorana ny taleparitry ny rano any amin'ny faritra sofia iny izao. Eo amin'ny lafiny fiompiana trondro indray tonga nijery ny dobo fiompiana trondro andriamatoa jeneraly Serge Gelle sy ny ministry mahatanty Pobert. Nanisan'izany fitsidiana izany no nanomezana toromarika isan-karazany mba ahafahana mampiroborobo izany fiompiana trondro andriamatoa jeneraly izany. Raha ny hita dia manodidina ny ray taona ny vokatra trondro tokony hivoaka amin'ireo dobo iompiana trondro ireo. Araka izany ara dia resy lahatra ny tenany amin'n'ity resaka fiompiana trondro ity satria sady asa no fialamboly. Nambarany fa afaka atao tsara ny manao zavatra hafa ahafahana manome asa ho an'ny tanora ka nisafidy ny hanao ny fiompiana trondro ny tenany. Nankahery ary nandisika azy hatrany ny ministra mba hanentanany ihany koa ireo tanora marobe izay mbola tsy hanasa nefa ity fiompiana trondro ity dia tena mora mampidibola betsaka ihany koa. Mbola ny Mandry tsara ihany dia mitohy ny fiakaran-drano amin'izao fotoana izao. Faritra maro no ahitana rano miakatra toy ny eny amin'ny manodidina ny fokontanin'ny Ambohimandroso eny amin'ny tetezana sabotsy be ahitana izany fiakarana rano betsaka izany. Amin'ireny toerana iva ireny koa toy ny eny amin'ny fokontanin'ny Ambohipo izay manodidina rano maromboka dia maro ireo efa dobon-drano amin'izao fotoana izao. Fa ny nosy be Helville kosa efa telo andro izao no nijanona tsy niasa ireo mpitatitra mampitohy an'ny nosy be sy ankify noho ny andro ratsy. Maro ny vahoaka menimenina sy mitaraina sady misy fiantraikana amin'ny vidim-piainana ihany koa ny tsy fampiasana ny siran-tsambo ny nosy mangitra. Misy amin'ireo olona tavela tao ankify sy nosy be ny taraina ireo dia fianakaviana mitondra razana, fianakaviana hamonjy fotoana manokana ary tompona andraikitra maro. Nisy araka
araka izany ny fandaminana natao tamin'ireo mpitondra fanjakana ny APMF ny mpitatra ary ny mpandeha na mahana ny olana nisotra sanakasitraka izao hetsika izao sy fandraisana andraikitra izay nataon'izy ireo ny voka rehetra izay mpandeha sy ireo mpitatra andranomasina na dia nisy aza ny taratasy fifanekena dia vonina hanaja ireo fepetra sy lamina ireo ny mpandeha sy mpitatra rehetra izay ireo tompoko lasa tompoko vavy hamaranako ny video antsika ity manasitsika rehetra hanao commentaire ambany video ity mba hahafahana mandravina ny hevitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo manasitsika ihany koa ilaiky ny video antsika ary manasitsika tanandro hatrany abonneo amin'ny chaîne antsika mba hahafahana ireo manaraka tsy tapaka ny video izay lavany amin'ny sisy eto Nouveaute gasy tompoko lasa tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa Samia ngati
Aza miagna tigne, anotia koa.